Ny zava-marihina lehibe ry havana dia izao, ny tranovato Anjanahary Martiora no tranovato fahadimy eto Antananarivo. Ny tranovato efatra voalohany mantsy dia naorin'ny vazaha mba ho fahatsiarovana ireo martiora malagasy. Fa tsy mba nisy kosa na iray aza fahatsiarovana ny Rafaralahy Andriamazoto. Noho izany dia nanapa-kevitra ny teto Anjanahary fa hanangana tranovato anankiray. Ary dia nataon'ny Malagasy izany fa tsy nataon'ny vazaha mba ho fahatsiarovana an-dRafaralahy Andriamazoto. Ka dia natsangan'ny Malagasy izany ny tranovato Anjanahary Martiora. Ny fo sy fanahy hanome sitraka hanao izay tianao.